Faly miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy a, amin'ity alahady faha 22 ny volana septambra ity. Ny Rapsodian'ny Fahamarinana anio dia mitondra ny lohahevitra hoe Afaka ho hita ny finoana. Ny teny fanokafana dia ao amin'ny Hebreo toko faha 11 andininy voalohany izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ny finoana no fahatokiana ny amin'ny zavatra antenaina, fanehoana ny zavatra tsy hita. Misy zavatra lalina mikasika ny finoana izay tokony ho takatra tsara. Ny finoana dia afaka ho hita, nefa tsy amin'ny maso ara-nofo, fa hita ao amin'ny fanahy. Ny famaritana ny finoana, araka ny novakina tao amin'ny Hebreo toko faha-11, andininy voalohany, dia fanazavana hoe Andriamanitra, amin'ny alalan'ny Fanahy, mampiseho izany amin'ny olona. Ao amin'ny Fanahy, tsy apetraka amin'ireo teny ireo. Ny finoana dia avy amin'ny Fanahy ary afaka ho hita ao amin'ny Fanahy. Raiso ohatra ao amin'ny Marka toko faharoa. Raha nampianatra tao an-trano Jesosy, dia nilaza ny Baiboly fa feno olona ny trano ary tsy nisy hitoerana intsony, na dia teny anoloan'ny varavarana aza. Nisy efa-dahy nanandrana namakivaky izany vahoaka be izany, izay nitondra lehilahy marary miparalisisa tamin'ny tsihy. Fa noho ny hamaroan'ny vahoaka dia tsy afaka niditra teo amin'ny varavarana nitoeran'i Jesosy izy ireo, ka dia nanapa-kevitra ny hiakatra any amin'ny tafontrano. Nesoriny ka nampidininy avy tamin'ny tsihy avy teo ilay marary miparalisisa, teo ambonin'i Jesosy. Hoy ny Baiboly, Ary Jesosy nony nahita ny finoan'ireo, dia nanao tamin'ilay marary miparalisisa hoe, Anaka, voavela ny helokao Marka toko faha-15 izany. Nahita ny finoan'izy ireo Jesosy. Tamin'ny fomba ahoana? Tamin'ny fihetsik'izy ireo. Niaina zavatra mitovy amin'izany koa i Paoly tany Lystra, tamin'ny lehilahy iray kilemaina hatrany am-bohoka, ka tsy afaka nandeha. Hoy ny Baiboly, Izy nare an'i Paoly nitory teny. Ary Paoly nony nibanjina azy, dia nahafantatra fa nanam-pinoana hositranina izy. Dia niteny tamin'ny feo mahery hoe, Mitsangàna amin'ny tongotrao. Nitsambikina izy ary nanomboka nandeha. Ny finoana dia hita amin'ny teninao sy ny fihetsikao na amin'ny toetranao mihitsy aza. Ny finoana dia tsy malemilemy na mety milefitra. Ny fihetsikao no manaporofo ny finoanao. Izany no mahatonga ny Baiboly hilaza hoe, Ary mba ho toy izany koa ny finoana, raha tsy misy asa dia maty mihitsy. Jakoba toko faharoa andininy faha-17 izany tenin'Andriamanitra izany. Ny finoana dia tsy famalian'ny atidoha na ny saina, fa ny fanahinao mamaly ny tenin'Andriamanitra. Aleloia! Zao dia misy vavaka izay hanasako anao, izaho hiteny an, dia ianao hamerina izany amin'ny fonao rehetra. Ray malala ô, manamafy ny finoako amin'ny teninao aho, na inona na inona toe-javatra na tatitra manodidina ahy, mahita ambonin'ny natoraly aho. Ary fantatro ny sitraponao sy ny tanjonao amin'ny alalan'ny mason'ny finoana, amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Manona amin'ny anaran'i Jesosy fa na inona na inona fiadiana rehetra izay foronina hamelezana anao dia tsy hisy ambininy izany. Aleloia amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.